Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza malefaka namaritra ny toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso. Vokatr'izay indrindra dia saika azo vahana indray ny zavona ny vao maraina amin'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany sy ny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Andrasana kosa ny fandalovana rindrin-drahona indray na ilay antsoina hoe front ao atsimon'i Madagasikara ao manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao izay hanome rotsak'orana indray any amin'iny tendrony atsimon'ny Nosy iny. Ny mari-panantsika tsy dia misy fiovana misongadina aloha amin'ny ankapobeny fa saika hafana hatrany manerana ny Nosy, mety manodidina eo amin'ny 36 na 37 degre eo mihitsy ny mari-pana ambony indrindra any amin'ny manodidina Morombe, Beroroha, Malaimbandy sy any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia azo vahana hoy aho teo ny zavona vao maraina amin'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany sy any amin'ny faritra atsimo ary atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingahy masoandro. Mety ho lolovan-drahona ihany ny vao maraina any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo, torak'izay ihany koa ny manodidina ny Sambirano. Raha ny tolakandro kosa indray dia azo orana malefaka ny any Antalaha sy Maroantsetra. Amin'ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro no tombanana hiverina andrahona miandalana any amin'iny ilany andrefana sy tapany atsimon'i Madagasikara iny. Ny vinan'ny maripana, manodidina eo amin'ny 12 degre izao ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra sy Analamanga. Any amin'iny manodidina ny Bealanana iny kosa dia mety ho tafidina hatramin'ny fito degre ny maripana ambany indrindra, izany hoe any amin'ny manakaiky ny tendrombohitr'i Tsaratanàna any. Maripana ambony indrindra kosa raha ho an'ny afovoan-tany dia saika eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 27 degre eo. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, eo amin'ny 17 hatramin'ny 28 degre ny maripana ary eo amin'ny 19 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa eo amin'ny 35 na 36 degre eo amin'ny maripana ambony indrindra any amin'ny Morombe, torak'izay ihany koa ny faritr'i Melaky sy Betsiboka. Raha ny vinan'ny toetry ny andro, ny alatsinainy kosa indray dia miandrandra orana tandrifin-drahona ny any amin'iny tendrony atsimon'i Madagasikara iny, izany hoe any Ampanihy, Androy, Anosy ary Atsimo Atsinanana. Ny any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana ihany koa dia mety hahazo Orana malefaka indraindray. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, aorian'ny zavona na zavon-tany vao maraina, amin'ny afovoan-tany iray manontolo. Mety hahazo orana tandrifin-drahona ihany koa indraindray ny any amin'ny faritr'i Melaky. Raha mahakasika ny maripana, tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa eo amin'ny 12 hatramin'ny 25 degre ho an'ny atitany, eo amin'ny 17 hatramin'ny 28 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 18 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Mety tafakatra hatramin'ny 36 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny manodidina Morombe, Maevatanàna ary Mahajanga sy Ambatoboeny iny. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ny talata ary no hamaranantsika azy sahady dia azo orana tandrifin-drahona ny any amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny, miainga avy any amin'ny faritr'i Sava hatrany Fitovinany. Ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, mety hiseho ihany ny zavona amin'ny maraina any amin'ny tapany atsimon'ny atitany. Raha ny vinan'ny maripana ny talata izay dia eo amin'ny 11 hatramin'ny 24 degre ho an'ny atitany, 19 hatramin'ny 28 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 19 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tsy misy fiovana misongadina moa ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra atsimo andrefana izao eo amin'ny 35 degre eo. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Boeny, mety hampitafakatra 36 degre kosa izay any Maevatanàna. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.